taratra fandaharana iresahana trangana neviny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny voaditsy hitana inina fiainana tompozay ny Clara miaraba tompokila finaritra tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fandarana taratra indray isika rehetrarehetra amin'ny ity zoma alina ity zava-baovao hafa ihany koa no entina ao antsika dia manodidina indrindra ny atao hoe tomboka vatsa na ny tatouage ary izay tatouage na tomboka vatsa izay moa dia efa mazava loatra misy ny fikirakarana izany amin'ny alalan'ny akora voajanahary ka izay rehetra izay no entintsika atao anatin'ny fandarana any amin'ny tapany faharoa ihany koa dia mbola isy ny firesadresahana sy ny fahitanareo eto ihany koa ny mikasika indrindra ny fikolokoloana an'io ho tanan'ny vehivavy io mijery finaritra tombokila ary dia mirarosoa ihany koa tomboko vavy eto amin'ny namontana izahay aty namontana moa zany a no nanatonanay satria dia anodidina indrindra ny atao hoe tomboka vatsa na ny tatouage izay no iompanany fandaharantsika bebe kokoa amin'ity an'io tontolo ity miaraba ny vahintsika Solovitsalavina izay fantatsika moa araky ny fahitana azy eto manoloananay amin'izao fotoana izao dia tena feno tomboka vatsa tokoa na feno tatouage ny sandriny anankiroa kanefa kosa io tomboka vatsa io dia misy lafiny roa samihafa miavaka tsara dia ao ny tomboka vatsa izay entina mandramaty misy ihany koa ny tomboka vatsa arakaraky ny fikaroana izay nataony ny manam-pahaizana rehetra taty aoriana dia ao ny tomboka vatsa izay miala ho azy na azo esorina mora foana ihany koa na ny fomba fametahana azy aza dia tsy ary mitovy miaraba ny Solovitsalavina aloha voalohany indrindra tonga soa atao anatin'izao fandarana izao avy lavitra ianao avy any Antsirabe ianao no niakatra eto Antananarivo ary dia misaotra anao indrindra nanaiky ny hoasainay atao anatin'ity fandarana ity faly miaraba ny mpanaraky ny fandarana taratra dia miaraba ny fianakavianaramantony koa izay manaraka nyty fandarana ity amin'izao ohatr'izao tonga eto moa ny tenako avy lavitra ihany ny tena natsona moa dia tonga ary itemoine nyty atao hoe tatouage ity ny tena zany matotonga eto raha ny fahitananao ny sandrinao ray manontolo dia rakotra tatouage io tatouage io hoanao ovinona no ny antombohany nanaovanao an'izy io inona ihany koa no zavatra nitsiry tao an-tsainao ka nanintona anao voalohany indrindra ametaka nyty tatouage ity ny antombohan'ny tatouageko moa zany voalohany indrindra taminazoko ny zanako voalohany satria toko marina eo amin'ny fiainako nazoko anazy dia izay no nanomboka nanaovako tatouage kanefa izy tia araky ny fiteny olona ohatrany hoe rongono izy ny olona satria manao indray mandeha ianao dia tsy ho afa-po mihitsy fa dia manohy dia hatramintsika amin'izao mbola tiako ampiana zany mbola tohizana ny tatouage ary miteny zavatra betabe izy amiko fa tsy zavatra nataotao fahatany akory sanatria zany fa midika fiainana ary hoentiko manaraka anany apasana le izy manambady amanjanaka ianao mananjanaka telo ireto sarikintana telo izay eto amin'ny sandrinao reto ve no marika famantarana ny fisian'ireo zaza telo ireo ie marika ny famantarana an'izy telo mianadahy dia araky ny hitana reto misy ngeza hatrany amin'ny kely indrindra ato zany ny faravavy dia ny atony ampovoany dia ny atony namatoa dia ireo dia manaraka anahy iny foana na tsy hito akaiko ary zareo amin'izao fotoan'izao dia manaraka anahy iny foana izy dia toraka izany koa momba ny zanako daholo ny ato anatin'ity dia mbola misoratra tokoa izy satria ny tena ny arenany mety ho antitra ihany dia ho adinidiny ny aniverseran'ilay zaza dia misoratra ato anatin'ny daholo izay zavatra izay dia azonao mba velabelarina amin'ny mpijery sy ny mpiaino antsika ve hoe inona daholo ary ireto zavatra rehetra misandrinao reto akoatrin'le hoe famantarana n'le zaza telo misy izy tena matevina be mihitsy izy ireny ve verimberenana ny anaovana azy
arakaraky ny olona manao anazy ihany satria ny olona manao anazy misy tsy professionnel mihitsy manao an'izy dia zay mahatonga an'izy hoe misy retouche afaka 2 jours na 3 jours fotrany anazy ao indray mandeha tsy miverina dia tsisy retouche satria olona professionnel nanao anazy fa mpanao tatouage manko be da be milaza fa mahay na iny atsena dia efa misy manao amin'ny vidiny mora kely nefa ny fitaovana tsy ary fomba fa ny ana rehetra zao indray mandeha tsy miverina daholo fa mpanao tatouage sasany ny voalohany misy nanao retouche fa ny ankoatran'izay tsisy retouche. Izy ity raha ny fahafantarana azy raha nydretsadresaka izay efa nifanaovantsika moa dia efa nanomboka tany ampitan-dranomasina ianao no nanao an'izy ity voalohany dia tatya Madagasikara ve zany Tsilavina no mbola namerina zany hoe nanao an'ilay retouche sa efa tatouage vaovao hafa indray no napetaka rehefa taty? Nataoko tany ampitan-dranomasina ny voalohany dia ny manarak'izay dia ty zany ny atombohan'ny tatouage voalohany dia ty moa zany araka ny fitenin'ny olona hoe erreur de jeunesse dia olona nanao amin'ilay tatouage na ia dia nitakomana avy eo satria efa misy touche hafa ao anatiny ao dia nitakomana an'ity fotsiny dia fa ty indray projet manokana natao taty Madagasikara tsika eto Madagasikara manko manana olona manana trikefa manao tatouage ary tsy vitan'ny atsena fotsiny le izy fa manao à domicile izy dia izy nanao an'io indray mandeha tapakandro tontolo zany mijanona teo amin'ny teo nanao an'ity zavatra ity dia tato koa efa misy anankiray zany tato anatiny sarina sirène zany hoe le tatouage raha jerena amin'ny sary natao angeza be dia nakely izy na le tsy mivoaka le sary dia zay no natao nanakonako azy amin'ity mivadika sary io zany dia misy soratra ao anatiny ao mandehandeha ao soratra ny fiainana daholo. Mba sy tantaraina le soratra le fiainana? Ny soratra ny fiainana le ohatrany ato manokana zao raha ny olona zao mandinika an'io dia hoe Madagasikara dia aloalo midika fa hoe malagasy ny antony anaovako an'ity eto Madagasikara midika fa gasy ny aloalo ny olona miteny hoe mahakasy anahy nefa ao anatin'ny zavatra io misy ny anarako dia misy ny anarany olon-tiako tsy ny renjanako ny olon-tiako ao dia ohatran'izay koa reto rehefa dinihana tsara hoe zavatra mipetapetaka fotsiny fa misy chiffre ao anatiny ao izay midika zavatra be da be amiko le izy dia reto moa efa araka ny lasetsika teo reto ny zanako dia aty le erreur de jeunesse dia nitataraiky teo dia efa nisaromana fa raha ny projet amin'izao zany mbola tiako fianona taty dia ny antony natonga anaky voalohany indrindra nanao tatouage matoa nataoko tety amin'ny tanana le izy tsy ho afeniko fa ho aderako fa sanatrian'izany hoe manana tomobile tsara dia hofinosiko sase hoetiko mandehandeha any aho asehoako fa tsy ho afeniko. Misy anefa ny fanamariana izay omeny ny eny anivon'ny fiarahamonina fa ny olona manao tatouage dia maditra Tsilangboto Fokarongony ary eo amin'ny ao daholy ny aratsiana rehetra betsaka moa zany ny amin'ny gasy ny ohatrany hoe tsy temba matokotoko loatra ny olona be tatouage fa hoe midika zavatra ratsy eo amin'ny fiainana manahoana ho an'ny Tsilavina zany izay zavatra izay. Ny olona ampiarahamonina dia mandinika an'izay zavatra izay fa ny olona be tatouage dia lazaina fa olona Fokarongony Tsilangboto olona maditra kanefa apparence ivelany fotsiny iny fa le olona mandidina rehefa tena mifanakaiky amin'ny olona be tatouage dia hoy izy ny afaka mitsara amin'izay hoe tena maditra ty olona ity sa Fokarongony sa iny fa hatreto aloha amin'ny kahaka manokana tsy izay mihitsy ny toerana ny olona manodidina anahy fa ny olona efa mahalala anahy daholo dia hoe ay hoe tsy ohatran'izany ka ny olona be tatouage fa ny olona reny an-dalana raha mifankahita mifanena dia vao mahita ny tatouagenao fotsiny dia efa hafa ny eritreritiny hoe sao dia mamono na maninona dia ny olona matetika mitsoatsoaka daholo raha vao hoe iny fa misy olona be tatouage miainga avy any ary izay rehefa miaraka maromaro samy be tatouage daholo dia lazaina fa clan anaty Fokarongony nefa tsy izay mihitsy fa zavatra hafa ny arahany indray matetika koa ny olona be tatouage any amin'ny resaka fitondrana miondrana moto izay ny tena ny akamaroany eto Madagasikara be tatouage ny hatrany vela moa zany ny olona tena be tatouage any anatin'ny fitondrana moto io daholo fa tsy midika koa zany hoe
sady be tatouage ny timoto dia midika hoe mpifokarambony na mpanendaka na mpanao inona fa zay dia olona mitovy amin'ny rehetrarehetra ihany fa saingy hoe ny apparence any fotsiny mihafa. Misy zavatra anankiray ihany koa mba tsara horesana angamba manodidina ty tatouage ity fa any ampitan-dranomasina tokoa dia ohatrany hoe efa mahazatra ny olona any ny mahita an'io. Ho antsika eto Madagasikara izy hafahafa ihany le fomba fijery nitondra fanazavana tamintsika teo moa zany tsy lavina fa tsy izay tokoa fa samy manana ny tantaram-piainany ny olombelona rehetra. Io zany le hoe ny tatouage ny solom-pananana hoentina mody any am-pasana raha ohatra ka tsy diso zay indrindra na misy ny atao hoe arena tahaka ny inona raha sanatria indray andro any misy ny fahafatesana ny arena tsy anaraka any am-pasana fa nisy toaraka eto amin'ny tatouage ko manaraka anahy. Voalaza ihany koa fa ny olona misy tatouage dia tsy mahazo manome raha. Efa mba sendran'izay ve ianao? Ya, efa sendran'izay tokoa ary tsy voela fa zavatra nenana tao anatin'ny fianakaviana nisy tovolahy kely tao amin'ny fianakaviana narary mafy ary mila raha maika. Za miporte volontaire amin'ny raha anazy no tonga tao amin'ny hôpitaly dia vao nijery anahy dokotera dia nahita ny tatouage izy dia ianao izy tsy afaka manome raha. Tsy haiko hoe inona ny antony mazava amin'ilay izy hoe ny olona manao tatouage hoe tsy afaka manome raha sa inona mazava tsy azoko hatreto aloha dia tsy afaka nanome raha an'ilay zaza fa tsy maintsy mitady olon-kafa. Ity resaka tompo-kavatsana ny tatouage ity ihany koa dia mazava loatra araky ny tantara izay efa nomeny ny vahintsika teo, nomeny tsy lavina teo dia misy ny resadresaka ihany koa izay mba tsara angamba ny hamantarantsika azy sy hitantarany tsy lavina hoe manahoana sy manahoana ny hirifiry entina eo ampanaovana an'izy io ny faharariny ny faharetan'le manaintaina ahoana sy ahoana ihany koa no fomba fanaovana ity tatouage izay hoentina mandra-pahafaty ity. Marina fa marary manao tatouage ary tsy afena zany kanefa amin'izao teknôlôjia efa misy amin'izao antsika izao dia mbola misy koa ny atao hoe misy produit azo ampiasana manala fanaintaina alohan'ny hanao tatouage fa za manokana tsy mampiasa produit fa tonga dia mandeha amin'izao fotsiny io dia iretana eo satria zatra tiana dia iretana fa fangirifirina dia misy tokoa ary rehefa mahazo izay manao tatouage rehetrarehetra mahalala an'izay hoe rehefa mahazo vanitaolana izy dia tena heny tsara hatrany amin'ny fofinaina mihitsy hoe izay fa manindrona ny fanjaitra dia fa ny produit raha ohatra ny zatra tiana dia aleo tsy mampiasa produit fa le iretana io le izy dia manarak'izay koa rehefa manao tatouage arak'le tonoako eto moa ny anarana lanja tsy lavina mpanao ny tatouage ko izy a domicile manao azy arakaraky ny demande ny olona no anaovany azy ohatrany ana manokana zao hoe azo atao mahazo vanitaolana fa marary nefa tsy maintsy nahazo any dia narary dia niretako teo ny alcool koa alohan'izany rehetrarehetra any fanao tatouage tsy afaka misotro alcool satria ny raha mivoaka be mihitsy amin'ny fotoana io rehefa voatsindro dia vita eo zany le misotro an'ilay alcool rehefa fanao tatouage hoe hanala fahangirifirinana ve dia isotro alcool aloha dia tsy hoeno fa ianao indray mbola misofotra douleur amin'izy satria lasa misy takopiry le tatouage rehefa avy eo izay momba ny fomba fanaovana azy fanjaitra firy no ampiasaina karazana fanafody ohatrany ahoana ny atao ahoana ny fomba fanondromana ny fanjaitra moa zany samy manana anazy fa ohatrany ana manokana zao fanjaitra midiko avy amin'ny ivelany nanaovana azy satria misy ny fanjaitra fanaovana an'le traçage fotsiny dia misy ny fanaovana ny remplissage samihafa tamin'izany nanao ny anazy fanjaitra karazana anankitelo no nampiasana satria misy manao miambre fotsiny hafa iny hafa ny kabarian'le fanjaitrany zany fa ny antsika malagasy moa zany amin'izao le mpanao tatouage le misisina fanjaitra vidina eny an-tsena no adaptena amin'le vy mitondra an'le izy nefa iny tsy ara-pahasalamana loatra ihany koa. Asa ihany koa ny tsara ho fantatra asiana anesthésie ve ny olona asiana tatouage? Efa miexiste ny anesthésie locale amin'ny olona mpanao tatouage fa arakaraky ny demande le olona ihany raha ohatra izy ka tsy te harary bomba ohatrany spray reny le izy afafy amin'ny vatana amin'le partie ho tatoueny
dia ina pendant 1 heure iny tsy mahiny douleur anankely ary varekoverina vao mahiny douleur rehefa vita ny tatouage. Dia maharitra firina ny fangiry firina rehefa miala ny anesthésie? Maharitraritra eo amin'ny andro maromaro ihany mandrapa cicatrise an'le izy. Amin'io moako tsy maintsy finosiny izy dia mila menaka pipantene tsy avela ho maina mihitsy zany satria amin'izay le encre mitsofoka tsara anatin'ny hoditra dia tsy maintsy saromana foana dia tsy azo atao masoandro tsy azo atao mahita rano. Mandritry ny afrina io? Mandritry ny mandram-pahamaina anazy mety pendant 1 semaine. Raha vao olona sarodim-pery zany dia mety ho 2 semaines 3 semaines. Dia nefa iny raha vao tsy rehefa sitrana tanteraka izy izay mpanao tatouage vao mahita hoe misy retouche tokony atao na tsy dia eo indray verina indray ny fangiry firina raha ohatra ka mbola misy retouche atao. Maina zany aloha dia izay vao hita hoe tokony misy iverenana. Satria rasana maina mihitsy izy izay vao hoe hita hoe misy zatratsy ny eto ato dia mila iverenana satria ao anatin'le mbola lizy le micicatrise iny tsy hitanao mihitsy hoe miraikitra ve le encre sa tsy miraikitra dia zay vao eo zay vao hita hoe misy retouche atao sa tsisy. Fa ny ankamaroany aloha dia misy manao retouche misy tsy manao arakaraka ny fahaizan'le olona manindrona ihany io fotrany ana manokana tsisy retouche mihitsy fa indray mandeha tsy miverina dia zay. Raha ianao zao indray andro manam-panindriana hoe hisy hanesorana le tatouage dia manahoana sy manahoana, inona ny fomba fanalana an'io? Misy dia misy tokoa amin'izao amin'ny teknôlôjia misy amin'izao misy ny fanalana azy par laser. Fa zany hoe manalana azy misy cicatrice mijanona foana eo fa ny manalana azy lafiny ny manao azy koa dia aleoko ampiana toy izay anala. Mazava loatra tsy ataotao fotsiny amin'izao moa ny tatouage na ny tombo-kavatsa fa tsy maintsy misy ihany koa ny sarany. Ohatrinona no manao an'izao tatouage be dia be amin'ny sandry anankiroa izao? Lafilafy ihany aloha ny fitiavana an'izy ity fa nefa na izany na tsy izany ary araka ny teneniko teo hoe na eny amin'ny pochara efa misy banky kely mijorojoro eny manao tatouage pour 3,000 ariary zavatra kely tsisy dikany nefa ny eo amin'ny ara-pahasalamana tsy dia milamina ihany. Fa raha ny ahy manokana zao nanomboako anazy manko ty araka ny teneniko anareo tany ivelana nanaovako azy 90 € nanaovako an'ity fotsiny dia reto 200 € nanaovako azy. Fa tia indray nataoko taty Madagasikara 3,5 millions nanaovana an'izy fa raha mbola manampy azy zany dia mety miakatra mety ho masitrasira ihany ny facture fa rehefa zava-tiana dia peu n'importe ny prix ozy mivazazay dia fino io. Tsy nananana olana tao anatin'ny tokantrano ve ny fanaovana tatouage na ny fitondrana azy? Tsy manana olana tsisy olana mihitsy tsisy olana fa ny mbola anampy ary atao zay angamba ny tiako tenenina hoe ny anampy ary atao fa tsisy olana mihitsy eo amin'ny tokantranoko le izy tsisy olana. Sonia no vahintsika manaraka hiteny sy resadresaka fohifohy eto mikasika ny tatouage na ny tombo-kavatsa izay hita ao amin'ny lamosiny dia dauphin kely mahafatifaty kely tsara tarehy be dia ahoana Sonia tamin'ny ianao nanao an'io dauphin kely io ianao mihitsy ve no ny safidy iza ny nanao ny sariny izy io fa tena tsara tarehy be le izy? Za mihitsy ny safidy an'ilay dauphin satria anisan'ny biby ankafiziko indrindra. Nanao anazy tena tsy tadidiko intsony fa ela be fa 22 ans ngamba zay tao Besarety tao le olona tena tsy tadidiko intsony ny anarany. Narary ve? Narary be fa tiana dia nieretana. Ankoatry ny fitiavanao manokana ny dauphin misy zavatra hafa mety manamarika tamin'ny fiainanao ve ny dauphin na tonga anao ny safidy manokana ny anao tatouage ary hitondra azy mandrakizay satria dia io tombo-kavatsa ao aminao io zany ilay tombo-kavatsa ataontsika hoe tena hoentina mandramaty? Tsy dia nisy zavatra nanamarika loatra aloha fa izay le hoe fitiavako ny dauphin izay dia izay ny safidiko.
manoloana anay kosa amin'izao fotoana izao Saint-Aly ao izy moa dia voalohany indrindra tena manana traika efa be mihitsy eo amin'ny sehatry ny fanaovana ny tombokavatsa ity na ny tatouage kanefa kosa dia nanao ny fikarohana manokana izy mba tsy ilay tatouage hoentina mandra-pahafaty fa kosa ny tatouage entina miaingo ny tatouage ataon'ny tanora hoe azo esorina ary nefa sady tsy marary ny manamboatra azy satria dia vita amin'ny akora voajanahary ato amin'ny toerana izay misy azy izahay tombokilasy tombokivavy amin'izao fotoana izao ety Namotana dia mahita moa isika ilay hoe limizarta voalohany indrindra io angamba no tsara aloha mba ampahafantariny Saint-Aly mpiaino hoe azavao le hoe limizarta le hoe limizarta zany a ny avy tamin'ny anarako le izy ny anarako feno a liao miora Cynthia dia nalaiko tam'le hoe liao le li a dia le mi tam'le hoe miora dia natambatra le izy hoe limizarta dia arta satria ny zavatra rehetrarehetra ataoko ohatrany hoe miodina toran'ny resaka art dia avy amin'izay le ity ato anatin'ity toeranyity zany a no ahitantsika ny fanaovana n'ilay tatouage ny tatouage moa dia tatouage aîné zay a dia vita amin'ny akora voajanahary manahoana sy manahoana ny fahitana n'io akora io eto Madagasikara dia manahoana sy manahoana ihany koa mifidifidy olona ve na lokona hoditr'olona ny fanaovana azy ny tatouage aîné a ny fahafantaran'olona anazy moa zany raha eto amintsika dia moina ny fiantsoana le izy dia anaty formana cornouchon ny paozin'le izy tia tsy haiko hoe mety ahitana ihany ve eto mety misy ohatra ny biologika na ohatr'izany fa afaka manafatra koa ny anazy matetika manafatra any Maurice any Dubai sy ohatr'izany dia le izy en général tsy mainty aloha any couleurany fa somary maka couleur marron zay marron orange dia le izy tsy dia tena hoe mifidy olona be makaiza fa mety daholo sy olona rehetrarehetra na zazakely arany tsy maninona satria amin'le izy hoe naturel zay dia tsisy effet secondaire donc tsisy problème amin'izay le izy tsara ihany koa ny amantaran'ny mpijery ny hoe vita amin'ny akora voajanahary raha moina no ilazana azy ilay moina dia hita zany zava-maniry zany eto Madagasikara fa izy ity ve akora efa vita ao anatin'ny cornet tahaka izao no ampiasain'ny Saint-Aly sa Saint-Aly dia manodina ihany koa an'ilay ravina mihitsy dia ianao mihitsy no mamolavola sy manamboatra azy raha za manokana aloha za tsy manodina le izy fa tonga dia vidina vita ohatr'izao dia tiano entiko miasa iny cornet na finosana anankiray iny mafeno vatana tahakany ahoana raha ohatra hoe anankiray ohatra tia raha supposons zany hoe mavita bras anankiray feno dia hoe fe anankiray dia miankina amin'ny détail an'le motif le izy fa ny cornet anankiray ohatra tia aloha mavita motif be dia be mihitsy raha ohatra izy zany ka tombokavatsa na tatouage madinidinika dia mety mavita be dia be izay le izy fa vita be dia be mihitsy eo amin'ny fanaovana ny sary arakaraky ny fangatahan'ny olona fangatahan'ny mpanjifa zany i Saint-Aly ihany ve no manao an'ilay sary dia ahoana no fomba amaritanao kosa ny sary satria ny tatouage izay mijanona mandra-pahafaty dia araky ny voalazan'ilay vahintsika teo aloha hoe fanjaitra no anaovana azy ny anao kosa amin'ilay alalan'ny akora voajanahary dia ahoana no anaovana an'ilay sary le izy zany aloha le raha resaka motif dia en général le client foana no mifidy an'le izy zany hoe afaka mitondra sary izy dia manontany koa izy hoe ahoana ny hevitrao momba ty sary ty atao ohatrany ahoana paoziny dia afaka miproposé anazy koa amin'izay fa izy ty zany tsy ohatrany le tatouage hoe mandrakizay satria tsy manindrona fa tonga dia dessin ohatrany hoe manao dessin sur feuille zany azo atao hoe crayon des feuilles
dia tonga dia dessinena fotsiny le izy fa le izy tsy misy hoe kalika na hoe ohatr'izany fa fahaizana manao dessin no aingaina anaovana le izy. Maritra frina ohatra raha sandry anankiray. Raha sandry anankiray izy maritra hatramin'ny une semaine eo. Le izy zany rehefa any amin'ny tanana no tena hoe vetivety dia miala satria matetika mandray rano le izy fa rehefa partie hafan'ny corps dia maritra elaela. Fa tsy hoe misy mantsy ny olona mieritreritra hoe voalenan'ny-rano ve zany io dia afaka non fa lenan'ny rano ary le izy amin'ny voalohany dia mivoaka kokoa le couleur dia mandeha ny fotoana dia au bout d'une semaine le izy miavaka tsikelikely. Ny olona izay asiana nyity tatouage ene ity saika matetika ny tanora mpandeha mivoaka mandeha mariage mandeha fetifety ve no tena mpanao azy sa karazana olona takiny ahoana no tena mpanjifanao? Hatreto aloha dia azoko lazaina hoe be dia be ny karazan'olona nanao an'ilay izy. Misy ohatra hoe karana hoe anambady mihitsy no nanao an'ilay tatouage ene. Misy hoe olona monjy mariage dia ohatrany hoe mba hanaingona an'ilay akanjo an'ilay izy. Misy koa nefa ny olona hoe te hanao juste pour le plaisir hoe mba mahafinaritra anazy fotsiny hanaingona ny vatany dia izay. Fa ilay izy zany tena miankina amin'ny tsirairay fa mety foana izay hanaovana anazy. Ny zavatra tokony ho fantatsika ihany koa dia mila traikefa ny fanaovana ny itony tatouage na ny tombokavatsa itony. Asa re sainty avy nianatra manokana ny fanaovana azy ity? Tsy nianatra nanao an'ilay izy mihitsiny fa juste hoe za zany taloha tiako be le izy dia mandeha manantona olona foana manao an'ilay izy dia tonga tampoka tato an-tsaiko le idée hoe fa maninona moa raha toka dia zany hanao an'ilay izy dia rehefa te hanao dia manao fotsiny dia vidy dia nanandran-kandrana dia zatra ho azy fa le izy koa zany le fahaizana sara ohatrany hoe tsy zavatra ianarana fa zavatra efa any anatinao mihitsy le fahaizana dia anjaranao fotsiny no mi-exploiter sy mitravailler an'ilay izy. Nametraka sarany ny vahintsika teo aloha izay nilaza nanao hoe lafo dia lafo tokoa ny fanaovana ny tatouage indrindra raha hoaniny any ampitan-dranomasina. Misy anefa ny eto Madagasikara izay ataontsika hoe fa betsaka ihany koa ny mpanao azy kanefa dia amin'ny sarany tena mora. Misy ihany koa anefa ny lafo ihany. Manahoana sy manahoana kosa zany ho an'ny tatouage ene ny sarany izay ho an'olona anankiray? Ny resaka tatouage ene indray raha resaka prix dia le izy zany miankina amin'ny motifa tadiavin'ilay olona fa en général raha ohatra tena hoe motifa hoe kely tena détail kely fotsiny dia na 3000 ariary dia efa afaka avitana motifa kely fa ohatrany hoe misy motifa zao 50 000 ariary ohatra ny cuisse anankiray na ohatr'izany fa le prix eto moa zany sarotra be ny ampitovain'ilay izy amin'ny any an-dafy satria vu que zao mantsy ny été zao any dia malaza be ny resaka tatouage ene fa ny prix ihany ohatrany à partir ny 10 € ohatr'izany 10 € ce qui fait que 40 000 ariary raha vola gasy raha izay nefa ny atao aty dia sarotra be le izy fa izay hoe à partir ny 3 000 ariary zay dia efa afaka manao an'ilay izy. Firy taona no nanaovanao tatouage satria misy tatouage tsara tarehy be ihany koa amin'ny lamosiny Saint-Tia mba azony Saint-Tia ve ho tantaraina amin'ny mpijery antsika sy ny mpiaino antsika ihany koa amin'izao fotoana izao hoe inona no tantaran'io tatouage ao amin'ny lamosinao io? Io tatouage tao amin'ny lamosiko io tamin'ny 2015 izy io nataoko. Le izy misy motifa vorona dia mifangaro motifana fleur. Raha hita le tatouage dia formana vorona manidina le izy. Za zany manana personnalité an'olona hoe libre be hoe za no manao izay tiako atao lazalazana hoe ohatr'izay le izy dia izay no nampatonga nany représenter an'ilay izy hoe vorona représenter hoe liberté zany le izy, liberté d'expression aloha voalohany, liberté d'être soi-même. Dia les fleurs nampiarahako tamin'ilay izy resaka féminité. Fleur mantsy en général mifandray amin'ny hoe vehivavy foana dia za tena féminine be mihitsy tia resaka hoe fiaingona sy ohatr'izany
dia zay nampatonga ana hoe nanatambatra zay zavatra zay ohatrany hoe personnalité ako le izy dia mireprésente be ana dia zay ny tatouage ve mety azo amaritana ihany tokoa zany atao hoe toetoetry ny olona zany amin'ny lafindray aloha le izy azo atao hoe afaka ireprésentena olona ihany satria mitrace histoire le tatouage araky ny tenen'le olona ninterviewena voalohany teo hoe ohatrany hoe étoile anankitelo zao ny anazy dia zao ny dikany mitantara zavatra zany le izy zavatra entina mandrapahafaty dia le motiva zavatra milaza zavatra be dia be mihitsy le izy fa misy ihany aloha ny olona manao tatouage hoe juste pour le plaisir fotsiny fa azoko lazaina hoe amin'ny lafindray le izy azo représentena caractère-n'olona ihany misy ihany koa ngamba ny manana etaeta indraindray hoe tohatry nankaleo aty tatouageko ty na tsy metimety amiko tsony le tantaran'le fiainako nendriko tamin'izy ty anenenana ve ny tatouage indraindray azo lazaina hoe anenenana ny tatouage satria misy tatouage hoe sur un coup de tête zay ny mondro lazan'le izy misy tatouage koa nefa ohatrany hoe mitantara zavatra anankiray dia vita tamiko ohatra ny tantara iny dia avy eo anenenana hoe tsy teritreritra ny intsony fa bon le izy moa zany matoa atao dia assumena hatramin'ny farany zay fotsiny izay le hitondrana azy mandra-pahafaty zay ary rehefa tonga kosa ny fotoana zay analana azy amin'ny alalan'ny laser ozy ny vahintsika teo saintia mino fa mahafantatra an'izany koa ianao satria olona nanao tatouage ianao kanefa rehefa nivokatra zay le atao laser zay tsy vao maika ve manimba vatana manimba hoditra satria hipetraka ary ny olatra rehefa aveo na lay cicatrice no lasa hoentina mandra-pahafaty le izy aloha le laser sûrement misy effet secondaire foana satria rehefa manao tatouage dia miditra ny anatin'ny hoditra ny pigmentation an'le tatouage dia logiquement rehefa manala le izy dia miditra ny anatiny koa le laser dia mamela cicatrice be mihitsy izy io ary cicatrice io mitovy an'le tatouage hoe entina mandra-pahafaty dia raha ho ana manokana aloha tena aleoko mieritreritra hoe mitazona tatouage anankiray mandra-pahafaty na dia hoe anenenana zay hoe mitazona cicatrice anankiray satria cicatrice iny tena mivadika zavatra tsy estetika mihitsy na mijeran'le izy ary c'est pas joli ny tatouage mbola eo foana ihany moa no resaka iodinatsika amin'izao fotoana izao ity tomboka vatsa ity na ity tatouage ity dia tsy vo izao no nisiny fe fa hatramin'ny andro efa ela dia ela ataontsika hoe natany amin'ny taona 590 azy dia efa nisy ny olona zay manao an'io tatouage io tsika moa tsy ary nafantatra hoe inona daholo ny tantara tamin'izany na tonga amin'ilay hoe noho ny fafinaretana araky ny voalazany saintia teo na misy antony manokana fa le izy ihany koa lay tatouage dia oentin'ny olona ho atao famantarana manokana amin'ny vatany raha sanatry misy ny loza mahazo azy ka ataontsika hoe very any ananinaniny na sendrana rary ka tsy hita izy any ananinaniny dia lay tatouage no saiky matetika voalazan'ny fianakaviana fa hoe iny no marika amantarana azy zany hoe jereo ao amin'ny sandriny fa misy tatouage sarina ravikazo anankiray ho an'ny saintia tsy mba nieritreritra an'izay ve ianao hoe raha ohatra ka ndray andro misy olona angataka aminao tenanao tatouage tena hoe hijanona mandrakizay anamboatra ve ianao hiditra amin'izay ve ianao sa dia ny safidy tanteraka mihitsy saintia ny hijanona amin'ilay tatouage eny be dia be aloha ny olona nanao proposition ana hoe maniny ianao raha manao an'le tatouage le hoe mandrakizay fa le izy zany zavatra hoe en tant que permanent le izy ohatrany hoe tena mbola tsy mahasaly hatreto fa tsy haiko mety hoe plus tard angambany
satria ny ene mantsy raha ohatra sendra misy diso tampoka mbola afaka fafany mbola mialy fa le tatouage ohatrany aminazy sy risque be le izy dia za tsy te hiditra amin'izay risque be zay fa qui sait peut-être un jour on verra. Raha izay ny manodidina ny tombokavatsa izay iangaliny Saint-Aliao eto Namontana dia hiditra kosa isika amin'ilay atao hoe nail arts. Hitantsika eto an-databatra io kosa indray dia ho azavainy Saintia amintsika hoe inona sy ny navy moa no tena fonosiny ty atao hoe nail art ity. Ny nail art moa zany teny anglais le izy fa raha azavaiko amin'ny teny gasy dia fanaovana décoration amin'io. Le izy zany taloha ohatrany hoe vernis moa no tena nalaza manositra vernis fotsiny dia vita fa taty aoriana lasa mivadika zavatra hafa le izy hoe tsy ny taratasy rery ihany na ny tableau rery ihany no afaka anaovana sary fa na hatramin'io ary afaka anaovana sary dia zay le hoe nail art décoration amin'io le izy ary izy io décoration isan-karazany miankina amin'ny zavatra tadiavin'ny olona na hoe zavatra tiany avoaka sy ohatrany dia zay le resaka nail art. Ilay zavatra tiana avoaka amin'ny hoho mbola atao sary eny ambonin'ny hoho ihany koa ve sa efa misy hoho hafa ihany koa ilay ataontsika hoe solo hoho na fausse ongle no apetaka eny amin'ny hohon'ny olona? En général ohatrany hoe ny resaka nail art zany dessin mihitsiny. Ohatrany anazy zao rehefa manao resaka nail art dia mampiasa pinceau sy peinture mihitsiny indraindray hoe misy vernis ihany fa le izy misy ihany koa hoe faux ongle efa misy an'ilay décoration fa ny fanaovan'olona matetika dia zavatra foronina eo ambon'ilay hoho mihitsiny le izy fa tsy zavatra hoe efa vita dia apetaka. Manahoana ny faharetan'ilay ataontsika hoe sarisary kosa eny amin'ny hoho dia manahoana rehefa mikasidrano ny olona satria raha ataontsika hoe ny vernis à ongle rehefa ela ny ela ka manasa lamba le olona na manasa vilia le olona dia mialy reny vernis reny vakivaky tampoka. Manahoana kosa ny fanaovana ny sary io maharitra firiny io? Ny fiaretan'ny décoration amin'io zany mitovy amin'ny vernis ihany satria manositra vernis eo ambany dia eo ambon'ilay vernis ianao vao manao ilay décoration zany hoe rehefa miala le vernis dia miala koa le dessin dia mitovy an'izay ihany le izy raha ohatra hoe maharitra 5 jours ny vernis dia 5 jours koa le dessin mitovy an'izay ihany. Ny akora rehetra entina manao an'izay kosa amin'ny fikojakojanan'io ho tanan'io indrindra fa ny vehivavy moa zany ny tena mpanao azy dia aiza sy aiza daholo no ahitany Saintia kosa ary ireto akora ireto? Raha momba ny zavatra ampiasaiko indray misy zavatra hita eto toerana ihany fa misy kosa ny zavatra tsy misy eto fa tsy maintsy afahana any an-dafy mihitsiny zay vao mahita an'ilay izy. Vao nisokatra vao aingana moa ity toerana eto Namontana izay nandehananay sy nitsidihan'ny taratra ity ary dia mahafinaritra be ato amin'ilay toerana. Saintia ve afaka mampianatra raha toa ka misy ny liana ahay an'ity zavatra ataonao ity? Oui, bien sûr. Ankoatran'ilay hoe manao mandray cliente amin'ny resaka hoho dia mampanao formation ihany koa amin'ny resaka onglerie irery ihany no ampanao formation fa efa be dia be ny olona nanao formation tato amiko. Misy nefa nanokatra ny salon any misy tena nahitana hoe résultat nafinaritra mihitsiny surtout amin'ny resaka dessin dia raha ohatra zany ka zay rehetrarehetra liana tia an'ilay izy dia afaka manantona anahy. Be dia be ny karazana zavatra ho azavaiko anatin'ilay izy satria misy mantsy ny olona mieritreritra hoe ohatr'izao fanaovana aty dia zao fa tonga aty ilay olona vao tonga sainy ay ve zao fanaovana an'ilay izy ay ve zao le izy mantsy zavatra inarana tsy very fahaizana entinao manaraka anao foana dia raha mahaliana anao le izy dia vonona ny anampy anao afaka manatona anao.
mino sy mananteny zay tomboko lasy tomboko vavy fanaliana sy nafinaritra anareo mafinaritra ihany ko ngamba ny fiarahantsika teto amin'ny AZ télévision manodidina indrindra ny Limizart zay tety namotana ny arahana tamin'ny Saint-Aly ao manana ny afatra ny vahintsika satria mbola tanora dia tanora tokoa izy no mpiangaly an'izao zavakanto mafinaritra izao dia omeny antsika avy hatrany ary izay mba vetsivetsipony sy ny afatra tsy ny antefa any amintsika tsirairay avy na ny tanora io na ny mpianatra neny fa na ny ankizy madinika azy. Ny afatry voalohany aloha amin'ny mahavehivavy anahy dia tsara ny karakarateny surtout ny zay foana moa zany ny zavatra ny tenen'olona hoe ny hoanao sy ny tananao amin'ny représenter ny personnalité anao dia zava-dehibe en tant que vehivavy anao ny hoe karakara vatana mikarakara hoha rehetrarehetra dia raha resaka tatouage aîné période-na vacances tiako zao mahafinaritra be zany hoe mandeha any amin'ny plage ianao tsara ny hoanao misy dessin ny amin'ny vatanao dia nefa ny zavatra iny tsy hoe hoentinao mandrapahafaty fa vita ny vacances verina aty ianao afaka ny tatouage vita tsara ny rehetrarehetra dia mba hoe entina miaingo eny amin'ny vacances zany le izy dia izay mahafinaritra foana rehefa en tant que vehivavy ianao makarakara teny. Ankasitrahana feno ny vahintsika rehetra tato anatiny ity fandarana ity dia nahitana sy nandrenesantsika ny Solofitsalavina ny Sonia indrindraindrindra any Saint-Aly ao izay mpiangaly ary mpandala indrindra ny tatouage aîné ary izy moa no tompony sy tena mandrara ao anatin'ity Limizart ity. Mazava loatra ny vahintsika farany nay Saint-Aly ao dia avy any Alaotra Mangoro faly ianareo mahita azy any anatiny ity horonan-tsary ity izay niresadresaka teto sy nanazava misy kokoa mikasika an'izany atao hoe tomboka vatsa aîné na ny tatouage aîné izany ny mikasika ny onglerie indrindraindrindra moa fa ny tontolon'ny Limizart. Zay no azo natolotra tamin'ity androany ity fametrantsika ny veloma mandrapitafa mandrapiresaka amin'ny herin'ny anio tahaka izao indray lafinjavatra hafa kosa no entina eto amin'ity fandarana ity miraso sondrindra ary tomboko lasy tomboko vavy. Taratra fandaharana iresahana trangana neviny fiarahamonina izay tena misy ary iainana ny voaditsy hita na inina fienina totsay ny Clara.